Navy tsy niarahaba zegny namany tezitra e! Rôsy tsy lasa vôlagna karaha namany sôsotro ke! Voalohan-teninay, manoatra ny arahaba anareo sady mankasitraka nampandroso zahay tam tokantrano tao. Ndre maiky tsy fanao edy mandramby entana tsy voafehy. Na sanatria ny vava manao karaha drakidraky homam-potaka zegny ka tonga de avy de am-bavany. Fa fatao edy manontany e, ke izy koa olobe Soja be boaka amin-drazazalahy fa keo jiaby. Ke fanontaniana apetraka, izy koa fa keo ry angady mba tapak'ahitra ndraiky mesobe marao bil sy indrindra indrindra reo fianakaviana mba tapa-kevitra satria dinidiniky moa raha traketo. Ke izy koa fa ke zare, aleontsika miroso amin'ny dinidiniky edy e. Izy koa mbô tsy ake, ehe. Adidin'ny fasana zegny mahaso ny antsony ary adidin'ny fatana miaso ny maha maika e! Ho raisiny adidy ny ambin-jareo ke makasitra aby tompoko ô! Salanitra e! Izy ka mivolagna salanitra tsy midika zegny hoe mangigny le adala fôtony ivolagna ny misy jery, sagnatria, fa famaliagna ny teny Fangatahana voriany nataonareo teo iny. Izy ka ny mariny hedy, ny rano tarihiny ny tsy aro tody, ny vôsitry ndre ambesana tany araiky tsy miaro jiaby tsy tafaraka jiaby, ny vity ndre aroe ndre tsôta ndre valo tsy miara miteky, ke maro ny fianakavianay tsy zahay jiaby ny navy eto ty fa zahay hitanareo eto izao ty defa angady matapakahitry ndraiky meso matomboko vilogno ke tsy misy eky ny ambesana tompoko ô! Mahazo miroso amin'ny raha tiana koragna isika. DR moa le madio hono vita nefa tsy mirokaroka. Eko manao azafady ny tegnako fa ny azafady hoe fangatahan-dalana ary fangatahan-tsodrano aminareo ray, aminareo reny hitondra izao fitenenana izao. Ny resaka malemy moa mahakendako ny mora ampitainy fa ny sarotra ampitarina. Eto faharoa, fahatelo, isaorantsika Andriamanitra nanome fahasalamana nahazoana izao andro androany izao amin'izao fotoan-dehibe izao. Le raha hita moa ny varavarana nipoirana, le raha hita ny toerana fandianana, Koa ny diana any izao nanontaniana ny mba tsiambaratelo fa andrasa hitantsika moa izay. Koa voninahitra ho azy any an-tampon'ny lanitra ary ny fiadanany kosa hararain'ny kosa olombelona manao ny sitrapo. Manaraka an'izay roa ny tany moa tsy mifehy hafo ary ny fonenana tsy miroa vato. Ary ny olotsa ny any, ko isaorana ny mpitondra fanjakana fa va nambanisy ny mangirana ny fandriampahalemana, nanome antsika izao alalana androany izao ahafahantsika mivorovoro eto. Mpiova famindra ny fitondrana, ny ratsy fitondra ary fiteny manao tsaotea ny mpitondra mahay. Haiko ndraika koa roa fa aho eto moa mitafy lamba imason'ny tompony ary mpiaraka ny vola vitako mpame sa tompony fa mpamerin-doha. Sa fiarako fa fiaran-dramihaoko sa nahy ny basy fa nalaina tamin'ny vazaha. Izaho hoe ry tarina fa izao tarina izao raha manana ny rainy, izao tarina izao manana ny reniny. Fa lako niainga teto ny vatan'ny tegnan-dRangahy Ramosa, zanak'ingahy Razafy Hova. Sy i Neny Ratereza. Mangainga izao lalam-pitenenana izao amin'ny anaran-dRazefa ary any amin-dRavita. Tahaka izay koa ny amin'ny tegnan-dRamaro. Izaho hoe ry Ray, izaho ry Reny, izao ro magniraka manao hoe, Agny anaka ny taromako taromo, agny ny volagnako volagno. Tsary jabajaba managn'ilo ahy, na hiery vato-tara-peo managn'atsimo, fa managnanao zaza, zaza mpagnirakiraka. Izaho hoe ro anabatako an'izao lalam-pitenenana androany izao. Tahaka izay koa, sa atao mifagnela sahala amin'ny nifin'omby, fa atao mifagnosona sahala amin'ny nifin-tsoavaly koa, fa ity toerana misy an-drazazavavy ity koa, misy ray izao, misy reny, ary ity toerana ity manan-tantara ary manana ny hasina. Fanjay be mitarika ny hafsa izao amin'ny anaran-dRakohona, tahaka an'izay koa ny Rafotsy Ranasy. Indraika koa roa, fa reto aby asa hay tarogny, fa samy mandady amin'ny andadizany ary orotoro ka samy magnerika amin'ny mahazatra azy. Eto ihany koa tsika mianakavy, samy vorivory sahala amin'ny anana fa na ho rava manitra lafitrena fa ao tokoa ny atiny. Koa iny ny atao zay manao hoe le harahin-jara hoa. Aleo le le nitondro ro rainjara aleo mba monina agny Iavomantsa fa le nitondro sa saonegnana ary lavaka amboarina saonegnan'orana. Fe nisy aza ny tegna sa mba trotraka ambody hazo hafa. Eko ny manandrify zao raha sa mba miolaka. Tsy nondro aby izao toerana izao a. Izy roa ray aman-dreny izao ro mahatonga anay ho avy. Eko aiza avy tratra bala feno Say fijery omby feno vala Say fijery vody vala feno feno fary Koa hita ny tanàna feno toaka Fa tokoa ny atao iny hoe Ny very ondry hoe magnara-morona Koa ny tsapidim-bary mivezivezy Eko aminay eto Samy ondry no tsy hahita popoka Na araka ny atao izay hoe azafady Sanidy vary no sampy na hoe ny ondry no tsy hahita popoka fa araka ny atao izay manao hoe Sasoa hono lehilahy le irery ary sasara koa ny vehivavy le mipetraka amin'izao. Avy aloha ny hatany aminay hangataka ny rameva. Nangataka havelomana fa antsika tsy anarahin-jaza miainga fa mifankahita tagny ambadika agny ireo kilonga reo sao raikitra ny fifankatiavana ka tonga ny fifankazahoana. Ho avy agnay fetrafery roa ampelatagnanareo ray aman-dreny mangataka an-dRameva ho tsaka rano ho tovotovary zao ary ny fomba hatramizay koa ho tohizana hatramizao. Zay tompoko fa dia misaotra indrindra anareo. Tompokolahy sy tompokovavy, hoy ny fitenenana hoe ny rano ary nono no tonga lamba vao mavomavo, fa ianareo tonga mamangy anay eto kosa dia raisin'ny fianakaviana ho voninahitra ka tsy atao demaka tsy misy tohany na kabary tsy misy setriny ny tena nataonareo ka tsy taona fa zanak'afitra tonenan'ny fianakaviana hitondra ny teniny ka dia manoloana anareo rehetra eto katrakatraka sy tsy dia lava miteny ianareo kanefa ho soloiko ampivolanina. Ka dia azafady indray ny heriny ary satria ny tiana atao, tiana ho lazaina dia tsy ho ary lavorary dia miala tsiny raimbava koa. Kombako manana ny fanandratana hasina, ny arahaba, ny mirary soa efa voalaza teto ka tsy hiverenana satria tsy mety ny pasoka ny efa malama na hamerina ny efa voalaza. Ka raha sitrakareo dia ataontsika lesona ambanidia ka avy hatrany dia maka tenda ary hiroso amin'ny votoatin-dresaka isika raha sitrakareo. Eny tompoko, tonga ianareo mitoritory ravina, mitoritory fitia ary sitrakay ny fahatongavan'ny fianakaviana fa maminay indrindra. Nisafidin'izato tovolahy mponinareo izato. Tovolahy izao. Raha indro ny tenin'ny zandrikeliko ato aho dia hoe, ha, pataloha sarobidy, ny kiraro mangirana, ny pataloha sarobidana, ny volo, ny volo sodirana. Izany tokoa no tena hoe vitsy lahy mirakitra. Sady manga ny mena. Ah, tsitry kely izy. Sady manja. Raha henana ny tenin-jatovo aho dia hoy aho hoe sady voagosy no be détente. Vazivazy ry an-dalana. Fatratra tokoa ity tovolahy otroninao ity nefa ambara fa Mizara roa ny hevitry ny fianakaviana. Andaniny milaza hoe eh, inona indray no hisalasala? Izao tokoa no tena vaton'Antsamotaty no alamain'andriaka ka tsy ara-kefinanahary. Aoka isika tsy hanao mpanani-poza ka hanosika azy hiverina. Taminy azy fa sarotra ny mila. Izany tompoko no tenin'ny andaniny. Fa ny ankilany kosa dia mailomailo. Azafady. Ka manao hoe, alao fototra aloha fa ny fanambadiana akory tsy varotra zakabeloha ka ho vitan'ny alikapoana. Ary ataovy ampamoaka mba ahitana ny marina. Ataovy loabary an-dasy ny dinika fa tsy ho vitan'ny ankifonofony tahaka ny vary katsaka. Ka hoy izy hoe, Tena mbola tsy norasana ny vorona, tsy hita izay aloaky ny kibony. Ny sahazavana ny raviny ahitana ny fotony. Mba manontany azy izay ary aminao no mety efa nitelika ny tovolahy. Eh. Sao ny fitiavana aminao ka vimbin'entana, raha maivana entina fa raha mavesatra avela? Sao heverinao fa hoe tso-drano rangahy izy ity ka raha marivo rotsahana fa raha lalina hemorana? Ny fitiavana Andriamatoa tsy fitia varavarana ka idirana sady ivoahana. Raha ohatra hihindrana ny tenin-jatovo aho dia hoe sao ataonao fitia telefaonina izy ity ka raha tsy maneno tsy tsaroana? Tandremo Andriamatoa fa ny aty aminay dia zaza henim-pitiavana izy io fa tsy hoe tombon'isa akory ka vao misy mangataka dia atosi-dohalika. Mampitandrina aminao ihany izahay satria ny aty dia ataontsika hoe vava-kisoa misy sira io ka tokony hainao mandrapaka azy. Paraky mahery aty ka tsy ho an'olon-jejo. Raha manao izany izany dia aza avy hanao tahaka ny hoe mila voatsiary tahaka, manao sikidy mila voatsiary ka mampandihy ny marary. Raha manao izany izahay dia tianay ny mba hamakafaka ahitana ny marina satria hoy ny fitenenana hoe raha tiana haharitra ny lakan'ny tany, raha tafita ny lakan'ny tany dia Ilay tena mivoha ny tsapatsapana. Raha tiana teza ny lamba tinafy, sao koa izany teniny sao dia tsy mafy? Raha tiana haharitra ny fanambadiana, ny tompom-pitiavana manontaniana. Ka ianao mihitsy no tiana hiteny, nefa moa ianao efa nitondra mpitondra teny kila sady mahay, ka dia anao ary aho, ramatoa, milaka. Misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, eka, marina izany tompoko, marina izany fanontanianareo izay, rariny loatra ny fipetrahana ny fanontanianareo, satria ny mandeha tsy mitady lalana hono mamaky riba, ny miteny, ny mitevy kakazo tsy mankononkono mahazo ny poakaty, ny te hividy ny laony tsy matahotry ny masony. Ke matoa zay fianakaviagna tonga eto magniry ny ho maro. Raha ny fitiavan'i Tojo zanakanay io an'i Meva zanaka mananginareo io ke nikoragniny eto dia rô tapitry ny alina ary tratra fô ny andro fô tsy ho tapitra ny agnaty fony. Ka aleo izy ho fitipitihantsika kely ambangovangony no ho koragniko aketo araka ny teny napetran'i Tojo taminah. Fitiavana an'i Meva, fitiavana an'i Tantely. Intelo izay aminay. Tintely, tintely, mamy, soa, soa sy mamy zegny tokantragno. Tintely, biby masiaka, mpisetra hiaro ny tokantragno ny tojo. Tintely, tsy mankidikidy tragno, Omano anaka zegny aza ry io. Tintely, fekany, hahamady ny tokantragno. Ka noho izegny, ho tokagna fitiavagna i Tojo. Ho tokagna fitiavagna izy ary hamelogno ny mpianakavy. Io fitiavagna an'i Meva zanakavaiavinareo io tsy leotra e! Io tsy leotra foagna. Tegna tandra, tandra vadin-koditra ka izy koa alagna maharary. Fitia latsaka amboatrika ke na hanangana mpamaky tsy afaka eky. Tiany karaha lamba landy. Lamba landy zegny ny vôha reharehany, madio voninahiny, tafiany koa manintsy, asampiny koa faly, iankôfany raha mahalahelo, isarongitany koa vignitry, isikinany koa miasa. Ke raha dinihana zegny, ke faty no magnala ary na hatrany am-pasana aza. Raha volanina amin'ny fomba hafa zegny, tsy mbô karaha ranon'ando ke tsy tratran'andro, ary na mba tratrany, tratrany manjavogno ze antsinanagna agny, fa hoatran'ny loharano tsy manam-paharitagna. Fitia tsy vasoko ny andro, zegny nambarany taminakahy e! Fitia tsy vasoko ny andro, fitiavagna ny meva. Tsy lefy ny haliny, tsy vaovan'ny taogno. Ohatr'izegny tompoko ny koragna napetraka ny Tojo taminah. Raha mikasiky ny fitiavagna an'i Meva zanakanare viavy io no koragniko. Ke asa karaha akôry no fandinihanareo am'zegny. Apetrako amindreo avy atsimo zegny ny tohin'ny koragna. Ry Aba, ry Eny. Taly izaho nio tohizan-taly, o hatà'eo tohizan-katae. Manahake izay avao koa ty rehake tohizantika rehake, ka le misaotsa anareo fianakavia i Tojo tamizay tokim-pitiavagny nombe'areo zay fa tena faly ty arofo'ay fianakavia. Tsy hoe mila tsiriry izahay sanatria izay na mila vany efa Tsy misy masaka rano zao nio tsy ho legne, tsy misy manefe tsy ho may, ary tsy misy mpangata-bady tsy hanomey tokim-pitiavana. Ka le misaotsa anareo fa voaray ay ze tokim-pitiavana nomeareo zay. Ho hatea'o manakasina, ho fanambaliagneo raha sarotsy. Ka voara'ay zay le faly zahay fianakavia i i Meva amy ze tokim-pitiavagne nome'areo teo zay. Fa ie zao, ho hatea'o manahako lamba saforagneo. Ty tsy magnary aze ro me'e voninahitsy. Manahak'izay avao ka ty fanambaliagne. Naho vao reke iadagna, naho malio reke ireharehagna, fa naho fa ela ka re, le avy ty porobolemo san-karaza. Le naho fa avy ze porobolemo zay le inareo roy ty mamaha azy, satria o tokatragno zao nio tsy aha.